Manaloka sady manofa tandrifimpokona hoe ho tiany aho. Nefa lasa fitaka ao amina fifandrian'ny hafa manatitra faty ny fialafana. Fampahana, rotory manindry-fana ho an'ny hevitra fanangolen'i Satana. Sesitany sy to fahafatesana, sarisary fiafian'ny maty karapoka mitomany, korontany habibiana amin'ny alina mangina. Maizina simbasimba fanaratsy ny sariny eny amin'ny tontolo ivelan'ny ambany tany. Taratsy amin'ny mason'ny sombatra manomboka eto dia ny hazo fijaliana ny lalana mankany manao fahoriana ho any ambany tany. Marina fa sarotra ny hametra ny fisiana. Tena marina. Sarotra ny tsy fanena raha samy hafa ny tontolo. Ny fahafatesako tsy lahatra avy any amin'ny hafa fa fifaliana satria sarisary ny fifanerasana ambonin'ny tany. Atilamina mampahafantatra fa tsy anganongano sisiny ambanin'ny tany. Tsy anganongano fa tena masina ny any. Tena masina sy. Raha ambany tiako raha atao fisaina tsy mamadika ny tany amiko feo fa tamisy Amika-dingana tsy ahy ny fahiny ka tasiana fihetseham-po. Fa tsy alahelo nampangano andro-maso tamin'ny fahadisoana. Ny hamaroan'ny fo fela-fafy ny fiarahamonina ibanjina kolontany. Tamin'ny fiheviako. Raha nihetraketraky ny zava-boary namokana ny fahotana amin'ny fitoroko. Mba hihazona ny fandriana fitikibin'ny masoko roa. Hanakona ny fahatsiarovako. Ny fisintahany maha olona nanaavotra ny vatany. Ka ny fifehezana nahafinaritra ny fanahy. Fa tsy kivy amin'ny alom-pahafatesana marika ny fiatorana tanteraka any amin'ny ambany ny ambany lany. Efa mbola hiandrandra izao tontolo izao fitsarana ihany. Tampony anarana kosehana fa tsy mety ho fafana ka ho Allah. Feon'ny ranomaso raha hifanatrika amina eto am-piatrehana ny feo. Eto am-piatrehana ny feo. Eo am-baravaran'ny fahafatesana nangalako lakroa mainty manambara ny fahafatesan'ny fanahy any amin'ny tontolon'ny tsy hita isa ao anatin'ny alina mangina manakoako eny amin'ny lalany ambany tany ka voron'ny rojo mamahy any amin'ny afobe miletalentan'i Satana. Kanjakan'ilay hery ny sy ny fahafatesan'ny fanahy. Fanompoana atoandro zao le raha. Lakroa fahafatesan'ny tontolon'ny lahy. Dia lasa fantilana indray izao Manokatra ny varavaran'ny fanahinao Eo anoloan'ny fasana mitondra ny lakroa mainty Manambara ny fahafatesan'ny zanak'olombelona Ka hody any ambany meta Ny fahafatesana efa nitondra heloka ho faoan'ny kofany ambany tany Dia ny fanahy no lasan'ny demonia Hamakivaky ny alina mangina mitondra fisainana Ambany tany ny fiainana Fiainana. Marina fa sarotra ny hametra ny fisiana. Tena marina. Sarotra ny tsy hifanena raha samy hafa ny tontolo. Ny fahafatesako tsy lahatra avy any amin'ny hafa fa fifaliana satria sarisary ny fifanerasana ambonin'ny tany. Atilamina mampahafantatra fa tsy anganongano sisiny ambanin'ny tany. Tsy anganongano fa tena masina ny any. Tena masina sy. Io avy efa tazako le lakroa. Le lakroa ny fanantenana izay hodian'ny zanak'olombelona rehefa tonga le andro ialana amin'ity tany ambany masoandro mena angalan'ny fasina sy ny devoly ny fanahinao sy ny fanahiko dia tsy maintsy miroso any amin'ny tontolo tara sy ny masoandro fa nahoana no tsy maintsy misaraka amin'izao tontolo izao ny vatako sy ny vatanao Fa lalana tsy maintsy ho tiavin'ny tsirairay. dia ho anariny amin'ny andro farany Amin'ny andro farany dia hatsaka ny herin'ny maizina sy ny devoly, ny mpanaratsy sy ny mpamosavy. Fa efa voasoratra ao anatin'ny bokin'ny famantarana fa ho avy ny fahafatesan'ny zanak'olombelona rehetrarehetra eto amin'ity tany, dia hirongatra any ambany tany ka hamono ny zanak'olombelona izay rehetrarehetra mbola velona. Fa miomàna amin'ny fahafatesana efa voalaza ao anatin'ny bokin'ny famantarana ny ho avin'ny ambany tany. Mampionona ny rehetra izay manana ny lasa, manisy ny sain'ireo mbola gaga, efa any ambany tany izy any amin'ny fonenany, izay tsy tratrany androany. Raha tena mbola ho avy izy.